Ao ny fiainana ao anaty horohoro fanahy. Fahitako ny manodidina toa ahitako afo mirehatra. Ahitako hazavana tsisy fahataperana. Ahitako ny haizina feno habibiana. Manambara hoe efa akaiky ny fiafarana. Efa ao anaty vanim-potoana matoa miseho ny haratsiana. Fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena. Ireo karazana fon'olona mahatsiravina ny fiainana. Efa mampihorohoro ny olona. Dia ny famaizana fa amin'ny Zanahary nandravahana ny tany. Dia mizaka ny vokany nataony tety an-tany. Ary ny eritreritra ihany no hitsara ny zava-bitany. Fantany fa misy ny farany, nahoana no tsy hanao soa fa miaina amin'ny ratsy? Efa fantatra fa ozona nampisy ny fahafatesana, dia mbola iainana ny vitany tany aloha, mbola mandrakotra fahotana, maka endrika bibidia, samy manantena ilay mpaminany sandoka vao hita ny faminaniana, hahafantatra hoe misy ny farany. Apokalypsy, fanambaran'ny fiafarany, habibiana amin'ny fandringanana tsy roa aman-tany tsy voasakana, hetraketraky ny loza voajanahary, ho avy, hifafy ny ranon'afo handoro tokoa ny volkano, ho avy, ho avy handripaka ny zavaboary manerana ny vazan-tany, anisan'ny namotika ny sain'ny maro ny fisian'ny mpaminany, ka helofan'ny tahotra manjakariva hatrany hatrany ny zanak'olona, mafy ny tolona, mafy fa mifafy ny fahatezeran'ilay Mpamorona, ka ny firenena matanjaka ny londoa mpisorona, endohan'ny ady. Horohoro sirifiry mianjady miandamim-bavy Andohalika ny ràm-bary manoloana fahafatesana Mikiaka sy antso vonjy feo tsisy ifandrenesana Tsisy intsony ny fanginana fa samy manavotra ny tenany Samy tsisy manaiky lembenana fa hitsoa-ponenana Teny fampitandremana, tadidio fa zao vanim-potoana izao Vanim-potoana fanaperana. Indro izy avy any ambany tany, fa tsy nisy na dia iray aza nahita azy, na dia izay nitady azy aza, fa jamba daholo ny firenena manontolo, eny, may. Indro ny mpampihorohoro ny tany, le fampitandremana nolazain'ny mpaminany, ho avy hitsoka ny andro maro, le fanambarana manambara fiafaran'ny tantaran'ny tany satria natomboka ihany, ary ho faty izay nateraka, ho ringana tanteraka hatreo amin'ny filan'ny vatana, le vato misakana ny lalan'ny fanahy ho lavitry ny fiadanana, le vakana very teo amin'ny lalan'ny fivavahana, ampitadiavana ny fahafahana, nahatonga le fahitana fandringanana, ka ho ory izay nampahory, hijaly izay nampijaly, fa tapitra hatreo ny ory hilalaovan'ny faran'ny fiainana, le fiainana farany, vanim-potoana anaparan'ny habibiany, ny hatezerany avy amin'ny filan'ny vatany, handringana menarana, mifamono samy adala, ory izay very ka hiantsoantso mafy anatina fanantenana, hiantsoantso mafy manao hoe, Ave, ho an'Andriamanitro maso meloka sy paradoxe ary habe. Iraka Ave, yeah. Indro izy avy lavitra, ary ho masom-panahy rehetra hahita azy, na dia izay misalotra azy aza. Fa nitamberina daholo ny fahatsiarovana rehetra teto an-tany, eny, mpanahy.